Atolotry ny Audi Madagasikara ho anao. I Neny. Tsy hitako ry Neny izay tena ilazana ny hatsaranao a! Fa mazàna dia mazàna izany izao izany no mandray penina mba hankalaza anao. Kanefa indray tsy hitako izay teny hotenenina. Ny feoko koa tsy mety fa tankina ao am-bavako fa manakenda ahy ny halehiben'ny fitiavako. Ny teny tsara indrindra, milanto sy mirindra no tiako niderana anao ry Neny. Kinanjo izao ireny an, nandositra avokoa ka teny tena tsotra tahaka anao ihany no hoe mipololotra. Mameno izany vavako. Endrey ry Neny havako, inona tokoa no holazaiko anao? Ô ianao ihany amin'izao tontolo izao no tena ahy dia ahy, na aina na fanahy, fa tena mamy loatra ka tsy afaka ao an-tsaiko ny feonao malefaka miantso. Sombinaiko? Sombinaina hoe? Hum! Mahagaga izany, fa nanombinanao noho izao ihany ry Neny ny ainao izay kely rahateo. Nangirifiry ianao kanefa tsy niseho ho ory velively. Ny ronono sy ny tantely nahosotrao ny vavako. Izany ianao kosa nibanjina ny tavako dia nisotro moramora ny faikany mafaitra. Tsy nisy monomonona na nisy haitraitra. Ny fitiavanao ahy Oh, mampiaiky volana. Ry Neny, ianao mantsy ilay nitondra volivolana ka nisotro rano tsy tiana tamim-pitiavana, niankin-drindrina irery sy lany mondron-kery noho izany ihany. Zava-mahagaga tsy takatry ny saina mihitsy lahy izany. Ny fiainanao rehetra milaza sy mitory ny fitiavanao ahy, ka tsy mahagaga akory raha tia anao aho. Fa ny tsy takatry ny saiko ry Neny izay lalaiko dia ny nahatonga anao ho tia ahy koa. Kanefa ahiahy mavesatra tokoa sy Tebitebin-tsaina tsy manam-paharoa ny tenako aminao. Ry Neny ô, lazao e! Ahoana indrindra lahy no nahaizanao nandray ny tebitebin-tsaina sy ny ahiahy hanjary tady mafy olana, mampiaiky volana ka namatoranao ny tenanao tamiko? Mahagaga izany ry Neny tena mamiko. Ianao anie ry Neny no irony dobo irony e! Izany izao kosa no lanitra eo ambony. Raha mangamanga aho an, ianao kosa manganohano soa toy ny vatosoa. Fa raha manomboka ho avy ny oram-be mitraoka feno rahona aho, Ianao kosa misalotra voaly mainty ngalingaly satria izaho ihany no itarafanao ahy izao tontolo izao. Ianao ry Neny amiko dia tena fahazavana sy afo mahafana fa rehefa tsy eo ianao tsaroako mangatsiaka ny ato an-tranontsika. Tsy mahagaga izany satria enao ihany an, isan'andro vaky izao no tafafoha aloha ka lasa mamoha ny varavarankely hivoha midanadana ka hampiditra ao an-trano ny tara-pahazavana. Ianao ihany koa no mandrehitra afo manokona sakafo ka mampisy hafanana ao an-tranontsika izay tonga mahatamana. Henoy ange ry Neny ny saiko mikorontana satria matahotra aho fa toa tsy hahavaly bontana izato vitanao. Oh, tiako ny sahirana ka hanome anao siny be voahirana. Ny elatry ny lolo manify sy miraratra dia tiako raha alaina hanaovana sarotro ho anao raha fahavaratra. Ny havokavo-bato, ny sompanga tera-bao. Izany anie ry Neny no mendrika ho anao e! Kanefa tsy ho vitako. Kanefa tsy ho hitako fa na hoe alaiko aza ny vatosoa rehetra sy ny volamena ka hoentiko ho anao, tsy havalin'ny babena trosako aminao izany rehetra izany, fa mbola tantely tapa-bata ihany. Koa ny entiko mameno dia ny foko tena tia sy ny fanajako feno. Izay indray ary no azo naroso teto amin'ny Aody Madagasikara amin'ny manaraka indray.